Vibe ny makoa Zafiny Fotsy. À l'occasion de la fête de l'indépendance 26 juin avy zao ty, ambiance goavina, ambiance miavaka zay atao amin'ny Libertalia. Voy. Zay ratsika amin'ny artiste tsy ampoizinao fa ela ny ambiasanao tsy azovy zay fa Vybz Makua. Zafiny. O babe tahatra programme ny 26 mba elagna amin'ny sefosefo sy fitsinjovana ho an'izay tsy afaka miboaka aligny, nizaregna deux vagues ny ambiance-tsika. Première vague manomboka 14 heures, deuxième vague manomboka 20 heures, ke samy mangala zay tandrify azy. Invité spécial Casey White. Vintagna fanaombana jery matifinao indesany atsika mety hitovy lalagna. L'ambiance sera chauffée par DJ Choua au platine, animateur Stevie Photo, ary misy shooting gratuit koa amin'ny OZT Sara HD. Ny prix d'entrée dina atao mora dia mora mba ho zakany be sy ny maro. 5000 ariary na 25 000 francs leran'zegny. Ke asa digna programme atsika le 26 juin avy zao teo amin'ny Libertalia, zay raha Vybz Makua. Ke asa digna ary tsara avy ny fotoagna jiaby mercredi 26 juin avy zao teo amin'ny Libertalia. Zay zany. Nataonatitezagna kofa tafitsakazanao fampody amitaezagna. Fa hainao zay mangala vadin'olo manega zegny ko tsy mora. Ko mangala ran'olo zegny tsy maintsy ifenao vola. Masinaka ila fomza. Raha jiaby mandalo zegny hitako ngiatarigasa. Mandeha anjara fa sady.